Tampiandohantsika no lavorary, fa tena lay mpana amina voakazo voarara. Que Dieu nous pardonne, Allah Akbar, tsy anary satria be indra fo ilay naary. Lazaina amin'ny alahelo lehibe fa de natson'ilay naary ao ambony ny président musulman nany mena be. Inna Allah wa inna ila rajiun. An'ny Allah izy ka hody amin'ny Allah, inchallah. Mariana moa zany fa i Ratokola de PDG ny école islamique Nasor Samjeny Morondava mena be, teo ampananganana sekoly faharoa ny tena no namela mana manjo ko de makahery atsika mpino islam, sallallahu alaihi wasallam, paix à son âme. De mbola amin'ny alahelo lehibe ihany no ilazany fa ny DG any douane teo aloha de nodimandry any koa tompoko Lavolara Miandrasoa, DG any douane tamin'ny filoha taloha Ravalo. Makahery ireo manamanjo fa any izy any sambatra fa niala ny fijaliana teto an-tany. Sweet love, sweet love, trapped in your love. I've opened up, unsure I can try. Misaona ny tontolo ny asa fanaovan-gazety, otsa amin'ny fo fa taonandalo vetivety le mpamolavola mpanao gazety teto an-tanàna itompokolahy Ravelotsalama Salomon, izay DG any administration et finance. À tous nos condoléances, makahery ny fianakaviana namana fa tombon-dalana iny, mandria am-piadanana. Sweet love, sweet love, trapped in your love. I've opened up, unsure I can try. My heart and I were buried in love. Free me, free us. Na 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 na, yeah. Salama tompoko, manazanao manazanao aho hanaraka vaovao, vaovao anjary, vaovao antsiro, vaovao ankire tsy mitany tantara akafaliana ndray no manolorako vaovao ilay be sirasirako ny manoloana anao. Misaotra Zagnahary ilay avo indrindra, salama tsara, mbola tsisy arety mifindra. Ny fahasalaman'ny firenena manahoana? Mila respirateur hono fa sepotra foana ny corona, avoky ny Malagasy noana. Asa re raha ho afaky amin'ny heritaona e. Mienjana milaza fa aretina tsy aharitra, nefa le izy efa miparitaka amin'ny faritra eny e. Mety ho resitsika corona fa ny fanarenana ny Gasikara ho raharaha. Ny portefeuille am'izao efa manify, karapanondro fotsiny ny anatiny ao raha misy. Tsy anasany daholo be, mikatona ny société, tsy mampitrosatsony koa ny mpivarotra composé, mandry fotsy daholo ny neraky ny nosy. Moins 5 no tsy ananganana saina fotsy, ny vatana noana, amin'ny fanahy mivezivezy. Weekend brief, aleonay migrevy. Efa nezaka moa ny fitondram-panjakana fa ny famorian'olona eto no mbola fotana tsisy dikany no nezaka hatrany am-piandohana, tsy hamehana fa oeraoera raha-pahasalamana, tsy kely tsy lehibe samy manao adalàna, ohatrany propagandy any anatina tanàna. Mihoatrany 50 ny isan'ny olona mivoaka, misy inona loatra e? Sosialim-bahoaka, ny fepetra rehetra de fa tsy voajatsony fa natakaly voamaina sy vary ray gony. Ny fizarana misy tsy fatomombanana, ny manana mihinana, ny tsy manana anana. Raha ny teto toerana moa no lazaina de ny sitraka n'ilay vatsitsinjo no zaraina, ny tao an-tany mena Tonjombe, Manjakaray, Itosy, Alasora, Maray Masay. Anisan'ny miteraka korotana amin'izay, ny sasany nahazo, ny sasany tsy nandray, tsy nendrasana kitay fa nirehatra ny afo tao Itosy, Andraisoro, Alasora, Tanjombato, Saropody, Nanisana, Andrany Manalina, Dorodosy, Ambolokandrina, Angarangarana. Ny ticket azahoana mbola vidina 1000 ny eny amin'ny fokontany koa de mbola filaharana. Tsy vitan'ny miandoavam-bola eny amin'ny fokontany fa mbola misy kiatranotrano samy zareo ihany any amin'ny sefom-pokontany. Ny atezeran'olona de vita ny chocolat to de ny samborina ao ihany koa ireo ny ala madiodio fa hoe baiko avy amin'ny fitondram-panjakana hony io. Mazana moa rehefa misy tsy milamina de ny kely foana ny mihinany ny ampango, raha manidina papango, raha milomano voay fitokona ny isan'andro fa ny vokany de tsy hay. Mitokona indray koa ny tany maro voay de mbola resaka hanoanana indray, tsy nazaka hamehana ara-pahasalamana de mitokona nakeny amin'ny biraom-panjakana. Ny any maro voay aloha mbola tsy misy tranga, asa de noho ny fito. tokonana iny angamba. Ny tena atahorana amin'ity grevy lava dia ny zezika barira tsy misy voahaja, arotava tsy manaraka ny tokony ho izy. Dia ho hitantsika eo indray koa ny valin'ny analyse. Tsapan'i Rafanja fa nisy lesoka tao ka napetraka ny rindran-damina vaovao. Fakana anarana isan-tokantrano efa nandeha. F'aiza foana le digitalisation toa tsy re. Tsy mila mandeha eny amin'ny fokontany intsony fa ireny mahay mampanjavona vary iray gony. Raha haka famatsiana amin'ny mpiasa amin'ny minisitera dia ho be kibo indray koa izao ireo rehefa ela ny ela. Tsotra fotsiny rangahy ny fangatahanay, atero isan-tokantrano. Tapitra zay de aza kivikivy amin'ny vavan'ny mpakahala de za koa efa leo an'le hoe zanak'kiala ty zao de mamenatra ary efa hitam-poko tamin'ny fanendrena ny governora reny tsy mba nisy lanonana tany Analanjirofo fa mpinina loatra nareo sy faritra Boeny e! Ny ezaka efa misy fa mila tsaraina tsara nandeha le vatsy tsinjo ka tonga hatrany fianara ao ihany koa ny Taovan'ny hopitaly, ny sitraka sosialim-bahoaka ihany koa Toliara. Ny faritsy Ihorombe da nagnontany heky, mitily amy roplany andrasa ereny sety, mpindraky henonay da fa Toliara ragnisao, Ihosy rano hira zany nandalovany avao. Ny longo rano hira moa da sy nasara koa, fa gny parc Ishaly ndrondroy andro sy ny voa, ndragny hany hoany sisy lasy balahazo, fa ia kay gny mahazo da ia gny sy mahazo. Ekeko. Tena ekeko fa sahirana isika, crise sanitaire no crise economique, fa zay tena sahirana kosa re no ampio fa de mifafakio mitady ny hohanina anio. Hey! Publicité. Partagez les fous rires, les découvertes, les petits plaisirs, les passions, les rencontres inédites, les moments importants, ensemble, autrement. Partagez vos mégas et faites-en profiter à vos proches partout. Tapez le dièse 111 étoiles 4 étoiles 4 dièse. MN Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Nanao antso avo ny mpiasan'ny Cnapmad nohon'ity fasahiranana mianjady. Nanomboka ny marsa no tsy nandray karama, miampy an'ilay vola tsy naloan'ny fanjakana 950 tapitrisa ariary nanaovana fanadinana tamin'ny taon-dasa. Ka mba henoy ihany ny taraina fa marary, fa sao de zay koa no ampikatona ny orinasa. Eny e, raha toa nareo ka mamaly taraina, de ty misy angano fohifohy ho tantaraina. Indraiky andro hono nisy ray-pianakaviana manan-janaka maro ny sedra tsy fisiana. Rehefa nitaraina ny zanany famosary, de tsy nomeny kaly fa nomeny tanimbary. Namboly ity zanany ka reraky ny angady, nomeny baoma fosa fa tsy nataony masazy. Arirarira, angano angano, lesona mety mahasoa iny fa andramo. Raha mbola hanome nareo de atero isan-trano, impossible ikoriana miakatra ny rano. Miakatra amin'izao de vokatry ny pandemia, mitokona koa zao ny mponiny maro mandia. Tsy resaka vatsy tsinjo monina mpitokona fa tsy indrazolena mibebokona mipokona. Nisy olona noahiana tsy salama, tonga de nalefa ny zareo tany Antsohihy, de avy eo nandray fepetra ny ben'ny tanàna fa tsy maintsy mihiboka total maro mandia. Nakatona amin'ny fivarotana amin'ny 12, etsy an-daniny ny rasefo hono mampihorohoro, ka zay olona amin'ny tsy manakatona eo de tifirina amin'ny basy na agadrainy zareo. Ny zavatra takin'ny ao an-toerana de hoe fanesorana ny adjudant CB, fampidirana am-ponjan'ilay ben'ny tanàna. De ahoana, higadra ianao sa hametra-pialana? Fiarovana anareo vahoaka ny anton'ny fibohana, eny mbola tsy misy de tsy aleo ve sorohana nareo manam-pahefana? Za manararaotra sady tsy nareo ny patron fa ny vahoaka. Ty koa zao nisy rasefo mampite anopa tany Ambanja namelaka vehivavy bevoka. Ny fepetrany zareo zay tsy manao arotava ampanaovina pompe, fa tsy pompe mampisy zaza. Kinanjo tsy nanao arotava ity vehivavy, nefa izy marefo, pompe tsy mety aminazy. Mbola nanevateva ilay vehivavy bevoka: "Zaza anaovana fihetsika momoda ozy ilay rasefo", sady namely tapify felaka ohatran'ny felaka eksa mihitsy. Raha misy manehaka ny takolaka kavia, aza manome ny havanana fa omez-moi aussi. Niparitaka amin'izay ny sary sur FB, nandray fepetra raha vao mba nahita ny lehibe, nesorina amin'ny maha chef de poste rasefo. Zany ny aina ka te hanao ereto ny resakaresaka vehivavy bevoky tsika. Vokatra ny kibo misy zaza ny Afrika. 10 avy henony sipakely ao Kenya. Nairobi ny be kibo ohatran'ny misy tenya. Zaza tsy ampy taona moa ny tena ankamaroany noho ny tsy fisian'ny voamaina sy vary ray gony. Dia maka papa saosy izay misimisy boby. Aza mianatra an'izany ry gasy tsy vaky lovy. Fipoahana goavambe koa ny tany Beyrouth. Any Liban zany fa tsy eny Ambotsirotra. Indro mipoaka 100 mahery ny maty. 4000 mahery ireo naratra mafy. Ny mampalahelo misy mpiray tanindrazana naratra mafy noho ny fipoahana goavana. Mirary fahasalamana ho azy ny tenanay. Mitenena amin'ny filoha nareo dia modia amin'izay. Ny nahatonga fipoahana nitrate d'ammonium izay milanja 2500 tonnes tao anaty dépôt nandritra ny 6 taona. Dia zao nipoaka zao, tsy hita hoe atao ahoana. Stop vaovao ratsy, aloha mba atao vaovao tsara. Enjana ny gasy e, voafehantsika ny ara. Hitanareo sary Mbappé manao costard, palitao kalitao vokatry Gasikara. Gagagaga ihany koa moa i monsieur Mbappé amin'ny commentaire ny sariny anatin'ny FB. Tonga de commentaire ny gasy be da be. Fier ny gasy e, zay ny la vérité. Enao moa Mbappé kalaza tongotra sy fe, fa za kosa tantara kalaza vavabe. Mbola hifankahitsika anaty surface, raisirainy score-tsika samy miakanjo bogasy bogos. Avia ty ianao rahalahy, ianao te hanontaniana fizarana méga. Tsindrio ny #111 étoile 4 étoile 4 dièse de vita ny chocolat. Telma safidiko voalohany eto Mada. Misaotra tompoko, misaotra anao nanara-pavao antsary antsire amen. Vaovao.